Bijouterie Pontsou mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Tiara manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM manolotra anao. Esmia manolotra anao. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatoko ary ankafaliana no hitsidianay ny tokantranonao amin'izao takariva ny alatsinainy fahafolo ny volana febroary izao ireto ny lohatentsika. Natoka-monina ilay mpianatra malagasy avy any Chine nivantana tao amin'ny seranantsambo-ny Nosbe, teratany malagasy enina sy no 4 ary mpizahatany 2 ihany koa no arahamaso ho fisorohana ny fiparitahan'ny tsimikaretina coronavirus. Maherin'ny 20 ny firenena efa ahitana soritra ny coronavirus ankoatran'ny Chine, isan'ireo nahitana olona maty ny tsimikaretina fafy ihany koa tany Hong Kong sy Philippines. Kasopantsi iray teny Tosy no nisy nanafika ny hariva teo teny an-toerana ny mpanao gazety ny Logité ary tatitra amintsika ny zava-nisy. Ray faingo 500 ireo olom-pirenena tonga ny soratra anarana teny amin'ny fokontany manerana nosy hifarana amin'ny asabotsy ho avy izao ny fepitaona navaozana izay lisy mpifidianana izay. Trano 5 no fantatra fa may tao amin'ny fokontany Ankilaila taorian'ny fikasan'andian'olona hanafika ny trano ny mpianatry ny oniversite ny Toliary. Asana mpanajana isika ny tokantrano anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Ora ny tapany faharoa no anarahantsika ny zanam-pandaharana ID-sport ho ianao solita ary fanadihadiana manokana izay no karakaraina ho an'ity takariva ity ihany koa fa avetrany tendao irosona ireo vaovao izay natolotra ireo. Araka izany dia tovolahy mpianatra malagasy avy any Chine izay nivantana tao amin'ny seranam-piaramanidiny Nosbe no voatery natoka-monina fepetra izay tsy maintsy noraisiny izay ho fisorohana ny fiparitany tsimikaretina coronavirus. Ankoatra azy dia teratany malagasy miisa 9, teratany sinoa miisa 4 ary mpizahantany miisa 2 ihany koa no arahamaso sy tsy maintsy natoka-monina amin'izao fotoana. Tsy misy ahina ary tsy mbola ahitana soritra retina mifandray amin'ilay coronavirus nefa ireo olona ireo raha ny fanazavana avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana arao ary ny fanadihadiana izay hoentiny Irindra Tahiry sy Anjara Kotono Rainy. Mbola mitoetrano ny sidina mampifandray tsy mivantana ny Chine sy Madagasikara na dia nisy aza ny fampitsaran'izany ho an'ireo kompania sasany. Vokatra izay dia pandemia 12 omaly voamarina avy any Chine tato anatin'ny 410 andro no arahamaso sy atoka-monina. Tonga tamin'ny omaly mpianatra malagasy anank'enina ary sinoa izay mipetraka eto Madagasikara ny anankefatra. Dia misy ireo touriste moa zany efa ezana averina le touriste anankiroa dia ireo zany dia farahamaso amin'ny toerana manokana. Tsara marihana fa ireo olona zany tsy marary ireo fa ny marary zany dia efa tonga dia raisina tany raha misy fa mbola tsy misy olona marary atreto. Ankoatra io dia tovolahy mpianatra malagasy iray niantsona tao Nosbe ihany koa no mandalo fanaraha-maso ary natokana amina toerana mihiboka amin'izao fotoana. Ny 7 febroary lasa teo no fantatra fa nandaozany any Chine ny alohan'ny ahatongavany tao Nosbe. Tsy niazo avy hatrany any Madagasikara izy fa nakao Bangkok aloha nandeha Addis Abeba ary tao vao nandray ny fiaramanidina ET 837 ny kompania pitaterana Ethiopian Airlines.
Nisy anankiray voalazanao tokoa mpianatra malagasy avy any Chine dia ataonosy be dia efa arahamaso olo io tsy marary akory le olona fa nohon'izay fisorohana izay dia efa arahamaso amin'ny toerana efa voatokana fa manomboka eto manomboka amin'izao fotoana izao satria ny fivoriana miarana tamin'ny ministèren'ny fitaterana miarana tamin'ireo kompania dia efa tsy misy intsony zany ferina tanteraka fahatongavan'ny olona avy any Chine tao anatin'ny 14 andro karaha ny nandalo tao Chine na niperaka tao Chine izy 14 andro alohan'ny atongavany eto dia tsy miditra ao anaty fa raha ohatra kosa efa nihoatra ny 14 andro izy ny tany Chine dia tsisy antony tsy hahidirana eto satria ny trangana-retina dia miseho anatin'ny 14 andro. Serana mpiara-manidina sivy sy serana Antsambo 712 eto Madagasikara no nametrahany ireo fitaovana sy olona ilaina hanao ny asany avy hatrany amin'ny fitiliana sy fanamarina andreo trangana aretina mampiaya amin'ireo mpandeha ao am-pahatongavana. Efa miatrana tsy tapaka any an-toerana ny fitaovana mifandraika amin'izany tahaka ny fitsapana hafanana sy ireo fitaovana fanaovana fitiliana manokana akana singa tahaka ny rora ao anatin'ny ativava ary ny fiara vonjy-taitra hitondra ny marary hoy avy hatrany ny tompony andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana. Mbola namafisin'izy ireo fa tsy mbola tafiditra eto Madagasikara aloha ny coronavirus manoloana izay mbola fifaneraserantsika amin'ny any ivelany izay. Fa anisan'ny vaovao izay mbola mitana ny sain'ny malagasy ny mikasika ity tsy mikaretina coronavirus ity. Manao anazy ny hevitry ny malagasy manoloana izay areti-mandoza izay nanontany ireo sendrazy androany Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala. Vaovao ihany koa farany izao vao hitako andrano maraina 901 no maty any Chine dia mihoatra ny 40 000 ny olona efa suspect dia misy ihany koa zany bateau croisière anankiray nakany Japon antsy any Japon fa nivoaka any Chine misy 1800 personnes ao anatiny dia misy 60 personnes suspect any Japon dia 24 négatif tamin'ilay mpianatra ao France. Zay aloha zany hoe ka tokony mailo ihany aloha zany tsika amin'izy amin'ilay fampidirana zavatra avy any Chine. Ohatra mbola tsy naheno vaovao mihitsy iny zao fa misy miteny hoe raha misy cyclone manaraka indray dia mety ho avy ilay izy. Dia izay indray tsy fantako eo izay vaovao henoko farany vao tamin'ny maraina teo. Fantako an'ilay izy ohatra mianaka be zany any firenena any Chine any. Juste niako tamin'ny farany hoe Paris vao mena izy miparitaka any Chine dia mbola tsy tena voafehy ilay izy izay. Atao amintsika lazaina fa mbola tsy tafiditra ilay izy. Mbola tsy dia maheno feofeo momba an'ilay otrika aretina coronavirus tonga eto Madagasikara fa nazana zany ary izy entin'ny rivotra io zavatra io ka tsy haiko ny vitesin'ilay rivotra tonga aty Madagasikara avy any Chine tsy fantatra fa amin'ny alalan'ny rivotra zany ny tena mitondra an'io sy ilay olona mifamezivezy tafiditra eto an-toerana mitondra an'ilay otrika aretina ka mety tsy voara maso koa ohatra tsy fantatra miditra any amin'ny sistantsika malalaka be izay koa no mety antony mety hatafidirana. Bon rehefa tsy ho tafiditra eto amintsika izy efa mitandrina dia fezy izay. Mitombo isan'andro san'andro zany ilay isan'ny matany indrindra ny Chine ilay firenena izay nitrangan'ilay izy. Zay zao ny vaovaom-bahagako. Eto amintsika aloha manomboka miamailona ny indrindra ny ministèren'ny fahasalamam-bahoaka mahakasika izay zavatra izay satria ohatra fotsiny zao hoe vaovao tamin'ny farany herinandro iny nandeha teny amin'ny aéroport sy ireo eritreretina hoe sehatra rehetra hidiran'ny coronavirus ny premier ministre lehibe ny gouvernement. Zay zao ny vaovao henoko. Anisan'ny vaovao mitana ny sain'ny malagasy tokoa amin'izao fotoana ny mikasika ilay tsy mikaretina coronavirus izay tsy mitsahatra ny hamoizana ain'olona isan'andro any Chine. Na tsy mbola tonga eto amintsika hatreto ity areti-mandoza ity miaina anaty tebiteby sy tahotra ny malagasy raha nambaran'ireo olona nanaiky ny resaka taminay androany. Zavatra kely tsy misy dika ny vokatry ny tandrevaka na tsy fitandremana mantsy dia mety ampidikizo ny firenena iray manontolo hoy ireo olon-tsotra. Androany raha nanontaniana ny fisorohana tokony atao mba tsy hatongavana io tsy mikaretina coronavirus io eto amintsika ny olona dia saika ny antso ny fanjakana fohy be mba hanamafy ny fiambenan'ireo serana mpiara-manidina fiantsonan'ireo teratany vahiny sy ny serana tsambo izay ifamezivezen'ireo entana avy any velany.
eo amin'izay indrindra ina no mety hoe fisorohana tokony atao raha ny sosikevitra manokana mba tsy hidiran'io tsy mikaretina io eto amintsika raha ny sosikevitra dia izay malazaiko teo izay hoe tsy tokony hampiditra zavatra vansinina dia niteran-tanyntsika aloha zany zao ny olona rehetrarehetra efa mandray mesure daholo amin'ny fampodina ny teran-taniny Russie zao voahenoko koa efa nampody ny teran-taniny dia tokony mandray fepetraka tsika gasy tokony hoe izy zany le vaccine sa izay mifantako hoe tokony hoe izy vaccine hatreto mantsy zao mbola tsy hita izay vaccine fanefitra le izy izay dia zay any zao vahaolana hitako fa le izy ary zany tsisy le vaccine fitandremana ihany aloha zay fantatro hoe navany fisorohana azy tsy hitako hoe ahoana zay zao mifantatarako anazy ohatrany ahoana izay hoe fitandremana tokony atao izay ohatra hoe manao kasibosy ohatr'ohatr' izany misy zavatra hafahafa dia manantona mpitsabo any mety izay no tena mety tsara izay ny hitako hoe meilleure solution zany tonga dia manantona tobim-pahasalamana mila miara-mientana ny rehetrarehetra mila miara-mientana ny fanjakana lofibe aloha ny voalohany indrindra dia ny ratsamangaka isan-karazany moko ny vahoaka koa raha fa misy tranga mampiahay dia tokony tonga dia efa mampilatsa ny tompon'andraikitra tandrify azy hijina aloha ny vola rehetrarehetra avy any Chine que ce soit resaka olona ilay izy na resaka entana izay ankoatr'izay dia ny ohatran'ny aretina rehetrarehetra hoe maka précaution sasan-tanana fahadiovana rehetrarehetra izay tsisy afa-tsy ny hoe fitandrona ny fahadiovana ny tanàna fanentanana ny tanàna ny olona adio anasan-tanana sy ny mandro misasa madiona ny fitafiana ninizaniza na misakafo amin'ny hotely tokony adio koa ny sakafo hohanina amin'ny hotely fa tsy le amoron-dalana ireny indrindrandrindra inona aloha zany fa dia tsy mivoaboaka aloha zany aloha zao fa dia fahadiovana aloha ny fetreretako hoe fahadiovana mihitsy tsy maintsy enjena mba samy maily daholo aloha ny tsirairay satria le izy raha ny vaovao eno aloha mahakasika ny virus io dia hoe mahafaty izy io ka samy tokony mba mailo satria lahatokana ny aina tsisy vahaolana efa jay angamba hoe famelony tsirairay ohatrany ahoana izay hoe fitandremana tokony atao izay ohatra zao hoe satria le izy resaka hoe grippe mafana hoditra zay zao ny enontsika raha ny vaovao eny dia hoe raha vao mba voan'ny grippe zany dia tokony mba mailomailo fa tsy miaina amin'ny paracetamol ao an-trano ao fa mba manantona mpitsabo farak'izay aingana firenena mbola andalam-pandrosoana dia tokony hoe strict zany le fitondram-panjakana amin'ny resaka hoe fiarovana ny fivezenantsika raha tokony tsy voaka makamy mihitsy zareo tsy tokony miditsy eto dia izay fotsiny tandremana dia sava zay fikevitra aloha tokony eny amin'ny aéroport aloha tokony ranomasy voalohany mila atao fitiliana ny olona miditra eto amintsika na idina koa ny sistany hatreto aloha tsara ny manamafy fa tsy mbola misy trangana coronavirus voamarina teto Madagasikara na dia efa nisy aza ireo olona nampiahiahy mahery ny roapolo ny firenena efa ahitana soritra ny coronavirus raha ny vokatra izay voaray androany 1 janoary manodidina ny 504 alina ny tranga maneran-tany ary 700 no namony ainy noho izay tsy mikaretina hafahafa izay manahoana ary ny fianaky ny coronavirus maneran-tany iresaka momba izay indrindra ity sary manaraka ho arahantsika ity raha azo lazaina ho firenena ahitana tranga betsaky ny coronavirus ny any Chine tamin'ny 2 febroary tany Filipina kosa no nisy olona voalohany maty tsy mikaretina io ivelan'ny Chine ary tsy ela fa iray andro taorian'izay izany hoe ny 3 febroary no nisy maty ny coronavirus ihany koa tany Hong Kong manahoana ary ny fianako tsy mikaretina fahafio maneran-tany raha ny vokatra voaray androany 1 janoary mahery ny 20 ny firenena efa ahitana soritra ny coronavirus araka ity aseho antsika amin'ny fafany ity amin'ireo tranga mahery ny 504 alina maneran-tany ahitana olona betsaka voan'ilay tsy mikaretina hafahafa ny ao Chine 594 alina firenena manaraka azy eo i Singapour misy 37 no voamarina fa mitondra ny coronavirus raha samy mahery ny 30 avy zany any Thaïlande sy Hong Kong mahery ny 20 kosa ny tranga na coronavirus any Japon sy Korea Atsimo mbola i Chine ihany koa eto no misy olona betsaka maty ny coronavirus 700 amin'ireo 700 maneran-tany
izany hoe ny roa ambiny dia ilay maty tao Hong Kong sy Philippines. Anaraka dokam-barotra ary isika dia heverinety indray afaka fotoana fohy. Mitoy ny logité ary trangam-piarahamonina no izantsika izany androany tokony ho tamin'ny 10 ora mantsy dia anisany afaka ny cash point iray teny Itosy. Tsy olona roa tsy nisarotava no nanatanteraka izay fanafiana izay ary niditra ankeriny tao amin'ilay toeram-pivarotana izy ireo mitondra sabatra sy basy ankoatra ny finday dia lasan'ireo olon-dratsy ihany koa ny vola mitentina 5 tapitrisa ariary raha ny fampitam-baovao avy amin'ny polisy-pirenena. Tokony tamin'ny efatra roa sasany tolakandro teo raraka mivolaza ro natry maso nisy laroa ny tapedina tokony afaka an'ity cash point teto amin'ny akansambatra Itosy ity. Fantany voatafiditra ireo jiolahy dia nambana basiny rehetra atao anatiny. Nisy mpiasa tafavoaka nefa izay nahavitany antso fonjy. Zay zany avy ny activé puce telepolisa dia nidina ny shopy dia vita le activation dia namohan'le shopy amin'izay zay dia afaka 10 minitra tao aorianan'izay no tonga dia nisy roa lahy niditra dia nambana basy anay dia nyray tonga dia nakeo amin'ny airtel money dia zay natosina andeha voaka zay nahita lalana ny voana ty riambadika zany saoty lavarangana tany ambony dia ny anankiray nivoaka teo amin'ny garage ny antso fokon'olona dia le ray zany sy nitavela teto amin'ny akay teto. Vetivety dia vory ny vahoaka. Tavela tao anatiny ireo jiolahy raha mifanjavana natry maso an-trano. Tsy hitan'izy ireo nefa nivohan'ireo jiolahy ka nahatonga azy ireo ny aya ho nisy firaisan-tsokombakomba tao amin'ireo jiolahy sy ny mpitandro ny filaminana. Anatin'ny expérience gendarmerie zava-be anatin'ny zoma maintimainty tonga dia mipetraka ohatry hitanao mihitsy olona malazo ty raha re polisy gendarme dia raha mitobolanao zany mihetsiketsika tonga hoe metrakenaka ianao fa ira zoky hitanay zany atahotra be zany ohatra tsy raha hoe tena etra tena mpanapotena malazo izy tena kalaky zany efa nisy feona peo basy teo nisy feo basy teo fa mety zanaka deky io hoe ndarano manaraka verosomaty zany aveo manaraka anao feo feonao zay zay fa dia lasanao tsy ady hoe circuler raha le bandy fa tsy ho aratsy vao marana mety zay zanaka be. Mindra visitaorin'izay mantsy dia efa tonga ny polisy avy amin'ny CSP Itosy sy ny SAG ary ny UIR ny ampiny zandary ny Itosy ny zany zava-nisy. Vehivavy iray sahabo 50 taona no tompon'ity toerana voaroby ity. Rehefa nyzany toe-pahasalamany dia tsy nahitana dina vono na ratra raha-batana nahazo azy. Laza ty farana nidritra ny fanadinana tao taminy fanandraona azy tamin'ny basy sabatra ireo jiolahy ary ny vola izay mitetina 5 tapitrisa ariary sy ny finday maromaro ilay vehivavy no lasan'izy ireo. Tafatsoka avokoa ireo jiolahy ary efa mandeha fikaroana tao amin'ny polisy ankehitriny. Fa eo amin'ny sehatra politika indray hifarana amin'ny sabotsy zao ny fepitaona izay hanavaozana ny lisy-pifidianana. Raha faingo 500 ireo olom-pirenena tonga ny soratra anarana teny amin'ny fokontany manirana ny nosy ambany raha oharina tamin'ny taondasy izay antotanisa izay araka ny fanazavana voarin'ny Piersina Razafindramanana sy Taolo Farakotoniaina. Mbola manana 5 andro ireo olom-pirenena anoratra ny anarana eny amin'ny fokontany mba ho anatin'ny lisy-pifidianana. Voakasika izay na ireo nifindra tranona ireo tsy tao anatin'ny lisy-pifidianana tamin'ny taondasa, indrindra ireo feno 20 taona no miakatra tsy mbola nahavita izany. Ambany ny tahapavitrihan' ireo olom-pirenena tonga manatona ny fokontany anavao ny lisy-pifidianana tamin'ity taona ity. Ny antotanisa amin'izao 5 andro mialohan'ny hifaranan'ny fandraisana ny anaran'ny olona ao anatin'ny lisy-pifidianana eny anivon'ny fokontany zao dia eo amin'ny 2,5 isanjato no fidy vaovao. Zany hoe raha ny taha mpisoratana anara ho an'ny mpifidy vaovao dia izay taha izay no farany ambany indrindra raha nandritra n'izay 5 taona nandraisan'ny senia ankehitriny ny fanavaozana ny lisy-pifidianana.
hatram'izay a tamin'ny taona 2024 824 no nisy ta ambany indrindra ny fisoratana anarana 2.3 isanjato tamin'izany fotoana zany ary ny fanavaozana ny lisym-pifidianana tamin'ny taona 8.4 no ambony indrindra zay nahatratra n isanjato. Samy manana andraikitra amin'izay na ireo fiarahamonim-pirenena na ireo tompony andraikitra eny anivon'ny fokontany no amafisy ny filoha lefitry ny seny androany fa tsy ampy izay fanentanana eny anivon'ny fokontany izay antonona tonga io taio ambany. Ny zava-misy amin'izao fotoana iresantsika zao dia zava-misy mampalahelo ihany satria dia hita sy azo tsapahitana fa vitsy mba tsy ilazana hoe tsy misy amin'ny ankapobeny manerana ny nosy ny fandraisana andraikitra ny antoko politika sy ny fiarahamonim-pirenena amin'ny andraikitra tokony ho raisiny ao anatin'izao fanavaozana lisym-pifidianana zao. Ny andraikitra tokony ho raisiny dia anakiroa mazava tsara. Voalohany ny fidirana ao anatin'ilay antsoina hoe vaomiera mpanao fanisana ny mpifidy eny fotony na ny commission locale de recensement des électeurs. Zara raha misy ny 10 isanjato ny fokontany mahatratra 4 alina eto Madagasikara no mba misy fiarahamonim-pirenena miditra ao anatin'ny vaomiera mpanao fanisana ny mpifidy eny fotony io. Nanomboka ny voalohan'ny volana desambra lasa teo ny fisoratana anarana eny anivon'ny fokontany ifarana vonjimaika ny 12 febroary ny fikitiana ny lisym-pifidianana averina eny amin'ny fokontany ny lisitra voatota amin'ny 12 aprily 2022 mba hahafahan'ireo olom-pirenena mitondra fanamariana sy fanitsiana raha mahatsikaritra tsy fahatomombanana izy ireo araka ny fanazavana. Fa eo amin'ny sehatra raha toe-karena indray kosa nahitana fiakarana ny entona fandrehitra sasany izay fampiasa eto Madagasikara. Tafiditra ao anatin'ny volavolana teti-bolam-panjakana nefa ny fahitsy ny fanesorana tatao-ketra alaina amin'izay entona fandrehatra izay raha ny hevitry ny paha-toe-karena indray dia ho fitsinjovana ny vidin'ny lasantsy tsy hiakatra no heverina ho antony nampiakatra ny vidin'ny entona fandrehatra. Tafiakatra hatrany amin'ny 5,000 sy 4,000 ariary ny vidin'ny entona fandrehitra 7 kilao amin'izao fotoana izao raha toa ka 420 sy 10,000 ariary teo aloha izany. Raha nofoanana nefa ny TVA-na ny tatao-ketra alaina amin'ireo entona fandrehitra dia tsy tokony hisy izay fiakarana izay. Ambaran'ny paha-toe-karena iray ho fitsinjovana ny vidin'ny lasantsy tsy hiakatra ny antony nampiakaran'ireo orinasa ny vidin'ny entona fandrehitra amin'izao fotoana izao. Izy miakatra ataoko hoe 2.0 isanjato eo zany ny fiakarany amin'izao fa mety hoe misy ireo moa zany samy ao anatin'ny atao hoe secteur avao amin'ny hydrocarbure daholo ihany ireo produit gaz sy ny pétrole dia mety hoe tiany ho compensena any ve satria ny négociation fanjakana amin'ny resaka pétrole amin'izao efa hoe tsy tokony hiakatra zany ny vidin'ny pétrole atsika ny lasantsy ny solika atsika tsy tokony hiakatra dia mety hoe ihany angambany izy no te-haka tombony fa tsy afaka mahaka intsony ary amin'ny tena solika fampiasantsika andavanandro. Efatra isanjato n'ireo malagasy no mampiasa ny entona fandrehitra sy herinaratra eto Antananarivo renivohitra. Raha toa ka 4,7 isanjato ireo mirona amin'ny fampiasana ny saribao sy ny kitay. Araka ny fanadihadiana natao ny taona 2022. Raha io io ny jerena dia tsy misy fiatraikany firy amin'ny ankabeazan'ny mponina izay fiakarana izay. Na izany aza ilaina hatrany ny tokony ametrahana ny fetra ny farany ambony amin'ny fampiakarana tahaka izao hoy ny paha-toe-karena. Fiakarany le vidina gaz io moa zany dia tokony hisy fiatraikany io eo amin'ny chiffre d'affaires amin'ireo compagnie ireo satria zany io produit io produit de luxe ka raha luxe zany produit anankiray dia nampakarina ary ny vidiny dia matetika ny mpanjifa ny produit io tsy mieritreritra hoe zay tsy andoha fa mety alohan'ny zareo foana ny vidiny dia zay mahatonga ny hoe chiffre d'affaires no mety hiakatra fa raha ny eo amin'ny mpanjifa zany le izy raha eo am-ponina malagasy rehetrarehetra dia araka ny teneniko hoe 4 isanjato fotsiny
ny eto amin'ny tanan-dehibe mampiasa an'io a tsy dia hitany be amin'ny tokantrano tsirairay zany izay fiakarany izay. Naneho ny heviny ihany koa ny olona sasany misarika ny olona ampiasa ny saribao sy herinaratra ny fampiakarana ny vidin'ny gazy izay mahatonga fahasimbany ny tontolo iainana. Dia lasa verina amin'ny saribao daholo indray ny olona nefa mety hisy impact environnemental indray zay satria lasa betsaka indray mampiasa ny charbon dia ho ripaka indray ny ala. Mety hoe misy fakely satria ny malagasy any hoe tsy vitsy ihany mampiasa gazy zany e. Dikan'izany tsy mbola misy impact be zany raha fiakarana fetin'ny gazy. Tsy mbola nahitana fiakarany kosa hatreto ireo entona fandrehitra sasany. Eo amin'ny ny fampianarana kosa dia nisy nikorotana tao amin'ny fokontany Ankialia ao Toliara ny alin'ny sabotsy teo. Araky ny vaovao voaray dia nisy andiandiolahy nikasa nafika ny tranon'ny mpianatra université ny Toliara raha ny fanatsiatsiana dia ponina amin'ny fokontany mifanila amin'ny université ihany ireo voaroroy olon-dratsy tsy nanaiky izay fikasana nafika ireo izay ny mpianatra ka dia nanakorotana sy nandoro ny trano tao amin'ilay fokontany vokatry izay dia trano 5 no may ary niezaka nandamina ny raratana ny toerana ny mpitandro ny filaminana. Ny alin'ny sabotsy teo tokony tamin'ny 10 ora sy sasany nitrangana fanafiana amin'ny tampiadina tao amin'ny faritry ny anjerimanontolo manday Toliary. Araka ny filazan'ireo mpianatra dia tsy olona avilavitra ireo olon-dratsy nikasa androba sy hanafika teny amin'izy ireo fa avy ao amin'ny fokontany Ankilaila ao anatin'ny commune ambanivohitra Mitsinjo be tany mena ny fiavian'izy ireo. Ny antso mitandro filaminana avy hatrany ny filohan'ny université vao nandre ny fanafiana. Ndosy pangadaka dia nisy olona anankiray naraka zany le olona nitafiny. Dia nanaradiany le fokon'olona tahakeo hoe dia talohaloha tany tary alavidavy tany zany dia tsy hita le place de pas dia niverina satria efa halina koa ny andro. Dia rampitson'io hoe dia niahiahy ny mpianatra fa tsy maintsy vahoaka ao amin'ny fokontany Ankilahila io zay fifanolobodiny rindrina amin'ilay zareo no nahavanona an'le fanafihana. Tsy nanaiky ny zavatra niseho ireo mpianatra ka nirohitra avy hatrany tao amin'ity fokontany Ankilaila ity. Tokony tamin'ny 12 ora alina tonga teny an-toerana ireo mpianatra ary nitaky tamin'ny lehiben'ny fokontany ny amoahana ireo voaroy ireo olon-dratsy. Tsy nahandry izay anefa ireo mpianatra fa avy hatrany dia nitarika ny korotana tao amin'ity fokontany ity. Trano 5 no may tao anatin'izay fa tsy nisy kosa ny naratra na ny aina na fohy. Diteny le président tsy zahay ane io matoa zahay nanaradia matoa zahay nanendrika aneo tsy zahay io. Rehefa tsinareo rehefa tsy hitanareo hoy le mpianatra io hoy izy tamin'le président fokontany dia samborinay anao teo nampisy le fifandrevona. Dia tonga teny moa zahay nanao intervention dia efa nisy trano anaky 5 tratranay mahay trano vita amin'ny bozaka anaky 5. Dia nisy koa poabasy avy aty amin'ny fokon'olona izay mitafiny. Niezaka nandamina ireo mpianatra ny filohan'ny université Toliary, nisy fokontany Ankilaila kosa no nandamina ny fokon'olona teo amin'ny toerana fiandidiny andaniny. 10 minitra taorian'ny nanombohan'ny korotana ny tonga tao an-toerana ny mpitandro ny filaminana avy eo amin'ny FIP ao Toliary. Natao lahara-pahamehana taorian'izay ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana sy ny fanaraha-maso manokana ny faritry ny université ifandrombonan'ny polisy sy ny zandary ary nitafika ao an-toerana izany. Vaovao hafa kosa indray nanomboka tamin'ny fomba ofisialy androany ny fidirana ho an'ireo manam-boninahitra eo anivon'ny sekoly ambonin'ny tafika malagasy. Aritra enim-bolana ny fiofanana izay hoarahan'izy ireo eny fiadanana isan'ny vy napetraky ny sekoly amin'ity taona vaovao ity ny fanatsarana ny rafi-piofanana isan'ireo nanatrika ny fidiran'izy ireo androany kosa isany Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala. Misa 13 ireo manam-boninahitra ambony hiofany eto amin'ny sekoly ambony tafika malagasy na ny école d'état-major eto fiadanana. Ny 13 manam-boninahitra avy eto amin'ny tafika malagasy, ny iray kosa manam-boninahitra avy amin'ny tafika komorianina. Aritra enim-bolana ny fiofahana arahan'izy ireo eto amin'ny sekoly ambony tafika malagasy eto fiadanana. Aorian'ny fiofanana araka izany dia iampy 13 ireo manam-boninahitra azo ny diplôme d'état-major izay ahafahan'izy ireo mitazona andraikitra ambony eo anivon'ny tafika. Raha ny fanazavany tompon'andraikitra voalohany eto anivon'ny sekoly dia maromaro ireo vy napetraky ny sekoly amin'ity taona vaovao ity izay miompana indrindra amin'ny fanatsarana ny rafi-piofanana.
amin'ny mahafiofanana azy moa zany dia mazava ho azy misy ny tombony ho azony zareo zany hoe rehefa vita moa zany ny fiofanana dia izay mendrika tamin'le fiofanana zany dia mahazo an'le atao hoe diplôme d'état major dia io diplôma io zany no ahafahan'ny zareo maka toerana mahazo an'le toerana andraikitra eo amin'ny tafika malagasy zany hoe eo amin'ny andraikitra ambony eo anivon'ny tafika malagasy. Ny vy napetraky ny tafika zany teny ny sekoly dia ny voalohany aloha amin'izao zany dia raha malala moa zany fa misy ny fanatsarana eo anivon'ny tafika malagasy ataoko amin'ny teny baiko ilay izy hoe anao ny restructuration zany ny tafika malagasy dia zany hoe ny vinan'ny sekoly moa zany rehefa mametraka an'izay ny ministra sy ny lehibe ny état-major ny tafika malagasy dia tsy maintsy mieritreritra zany ny sekoly ary manao izay ahatongavana amin'izay tanjona zay dia dikan'izay zany manatsara ny fampianarana eto anivon'ny tafika malagasy mba ahafahana mitonga sy manatanteraka an'izay fanitsiana sy fanatsarana zany hoe ny restructuration zany eo amin'ny tafika malagasy. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny fidirana ho an'ny andiany fa 2020 eto anivon'ny sekoly ambony tafika malagasy eto fiadanana. Sary iray kosa ity entina aminao ity sary hafakely sady miavaka satria tsy dia fahita firy eo amin'ny tontolon'ny fanamorina fiaramanidina notondraina rano mantsy ary nomena voninahitra manokana ny mpanamora fiaramanidina iray tsy zany fa ny commandant Ratina Irana Miarsoa izay mpanamora fiaramanidina eo anivon'ny kompania fitaterana Madagascar Airways isotro ronono ny tenany ary nankalaza ny tsingeritaona naterahany ny alahady teo ary ity sidina izay nataony nampitohy ny Mahajanga Moroni nakaty Antananarivo ity ihany koa misidina farany izay ho tanterahany arao ny sary. Fiarabana miavaka entina manamarika fotoana iray amin'ny famovoizana na an-tanety na an-dranomasina na anabagabaka ny water salute na ny salut arrosé. Ho an'ny famovoizana anabagabaka ohatra dia ampilaharina mifanatrika ny fiara be mpanono afo ary ampandalovina eo ambanin'ilay ranotifirina ilay fiaramanidina vaovao na koa tsy mampiasaina intsony. Tamin'ity indray mitoraka ity kosa dia ny commandant Ratina Irana Miarsoa no nomena voninahitra manokana tsingeritaona nahaterahan'ny alahady teo no sady sidina farany ho ataony amin'ny mahampanamory azy ihany koa. Nampitohy ny Ivato, Mahajanga ary Moroni mandroso miverina ny tenany tamin'io andrio. Handeha isotro ronono mantsy ny commandant miary rehefa navita asa fanamorina nandritry ny 170 taona. Tao amin'ny kompania Madagascar Airways no niasany farany teo rehefa nandalo taona maro tao amin'ny kompania Air Madagascar ny tenany. Tsy nanampo ity fanomezam-boninahitra no manana ho azy ity i commandant miary. Tena misy émotion zany dia eritreretra hoe tsy dia nery zany maika hoe vita dia any an-trano. Vita zavatra ity satria misy fety atao any an-trano hoe vita ny dernier vol sady anniversaire koa ary ohatran'ny be loatra ilay zavatra atao aiza fiarahana le jeton ny pompier misy grandiose tena zava-dehibe ilay izy fa anao teny kely ho an'ny olona rehetrarehetra reo nampiasa anahatra amin'izay satria reny ny velomany reo nampiasa hatramin'izay any ery Madagascar atao Madagascar Airways sy mpanesanky mandinidinika tady sy telo sy ohatran'ny olona rehetrarehetra dia indrindrandrindra koa amin'ny mpiara-miasa ireo pilote rehetra niara-miasa tamiko sy ireo nanao ny maintenance rehetra natany amin'ny Airmaty nataon'ny Airways io fa tsy zavatra confiance réciproque miara-miasa amin'izany olo zany izay karakarany fitaovana ny roplaninao izay nananao confiance manidina amin'izany dia sorana ataony izany rehetra ary ny mpiara-miasa rehetra ny PLC nataiza manafinaritra daholo zavatra natao ary ny mpiasa birao rehetrarehetra izay matetika moa tsy dia hita loatra fa fantatra fa miaraka daholo manao ny réalisation zany vol zany ny olona rehetrarehetra ny mikarakara zany rehetra dia sorana daholo zany rehetrarehetra dia malaza amin'ny fahaiza miaina sy ny tsikitsiky commandant miary rehefa mifanerasera amin'ireo mpiara-miasa. Hentitra kosa nefa izy rehefa amperinasa mbola mampalaza azy ihany koa izay fikirizana amin'ny fomba fiasa izay. Anisan'ireo mifanerasera aminy ohatra izao ireo mpandrindra ny famovozana anabagabaka avy eo amin'ny ASECNA. Hatrany Mahajanga dia efa tsy tapaka ny fifandraisana amin'ireo teknisianina.
612, stroke in 4736. Level 240, climb in level 310. Just check position Wolfgat. Estimated position Balbi 1036. Request letters to the please. Anquay 612, copied, sir. Cleared, flight level 310. Copy, latest weather. Ihany rigueur tena ahitana anazy dia eo amin'ny collationnement ana message amin'ny contrôleur. Izy dia précis tsara ny zavatra rehetrarehetra izay collationeny ary amin'ny sehatry ny fionana sy fanatretava amin'ny pilote sy ny contrôleur hita amin'ny valiteny sy ny fanontaniana ary ny remarque apetrany zany ary hita ihany koa tany amin'ny sehatry ny fanatanjahantena ny rahananao fa olona mahafinaritra izy nefa nahazo ny tsodrano avy tamin'ny mpiara-miasa rehetra i commandant miary amin'izao fisotrondronono izao niavaka ny fanatanterahana izany tety Ivato tamin'ny alalan'ny ilay water salute. Mbola hoarahinao misy kokoa ao anatin'ny tapany faharoa moa zany ny tantara fampafantarana ihany koa ny commandant Ratina Irana Miarso. Anaraka ny vaovao avy any ivelany indray ary isika. Raha zany dia avy hatrany dia anao aloha hijerevana ny vaovao hoaraha isika ao anatin'izay tapany faharoa izay iverenantsika aorian'ny dokam-barotra rehefa avy eo indray mantsy. Isan'ny hitantsika ao anatin'ny ID Sport ny Voka-Dalao, ny Pro League sy ny taranja rugby ankoatran'ny sazy izay azo ny daksa avy amin'ny FIFA eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra. Miendrika vaky teny kosa ny ianao androany ka ny ezahana nolalaovina tao ny teny misy ny tr ary ny ntso. Atin'akanjo hafakely ahitana GPS, caméra, kadana izay hoentina miaro amin'ny resaka fanolanana kosa no hitantsika amin'ny insolite. Iato anatin'ny dokam-barotra vetivety ary isika dia hiverin'ny Trijay avy eo.